Iza no tsara fanahy? Box ve? Maninona indray za? Ary efa lasa mécanicien mihitsy an! Za ve ho anontaniana e? Bebe mbola tsy tonga, maman mbola tsy tonga, i anay koa mbola tsy tonga. Za rery ny ato. I anay? Ie. Mbola tsy nody i anay. Nga tsy tadidin'i papa? Donc mbola tsy tonga izy izany. Ny antony nangalana an'i Liliane dia vao may fanampiana anao ary. Satria ianao efa niasa ela be tato an-trano. Efa ela ianao no tato aminay. Dia mba hoe fanampiana anao. Dia amin'izay mba mampamaivamaivana ny asanao. Tsy zaranao ary izany. Mila mividy pièce vaovao izany tsika. Fa soso-kevitra any aty an. Rehefa manao an'le achat ilay izy tsika dia aleo any amin'ny société Razanakoto. Inona indray ny atahorana? Ohatry ny latabatra ilay izy. Raha ohatra hoe namidin'ny anay ilay Clio an, dia ny dikan'izany hoe mety mbola tsy ho hody mihitsy izy izany izao. Izany ve tsy midika hoe adinonao tanteraka mihitsy ilay tsy fahitana an'ilay zafikelinao e? Fa ianao teo ve efa mitapy e? Ianao ve dia mieritreritra fa ho adinoko ny momba ny anay e? Humm, iza no nahitako? Tsy azoko hoe maninona no tsy miditra any an-trano any kotra raha tsy misy atao fa miaritra lany moka eto fotsiny. Satriko dia satriko izany fa. Fa fa ahoana? Tsy avelan'io ramatoa io hatory izany aho e. Tsy maintsy izy aloha matory aloha. Dia ohatr'izany foana ve? Ie, ramatoa misy rivotra. Tsy haiko mihitsy hoe ahoana ny hanaovana an'io. James a! Lazain'i mama fa za anie no responsable an'izao fahalasana anay izao e! Maninona? Responsable ny fahalaniana aty aty amin'ny fahalasany anay. Ka inona izany no tian'i maman ataoko e? Tsy hiresaka amin'ny bolide intsony aho. Ah zay mihitsy ka, zay mihitsy no tedaviko. Maka maka mihitsy aloha ndry distance amin'ny bolide. Mamono. Aza terena amin'izay fitiavany re izy e. Aleo izy hisafidy izay olona miaraka aminy. Efa vehivavy lehibe anie io e. Zany mihitsy ry papa a. Azafady akia, tena nirangidin'ny kala tsy vanona iny teo ako dia manjary lasa any amin-dry ako mifatratra ny hatezerako. Tsy mba misy hoe miaritsakosaka eto tonga dia hoe andana mandeha amin'izay. Efa nisaotra kosa aho tary e! Ka efa tary ange izany e! Oay! Toky! Fa manao inona aty elah? Fa misy inona lesy? Toky! Dia andana hono ki papa mba angalao rano any ambany fa mangateta hono izy a! Eny tompoko. Azafady hoe. Azafady hono akia. Ianao no asaiko manao azafady an'i Liliana fa tsy Liliana no nataonao manao azafady. Tena marina ny teninao. Betsaka ihany ny teny nolazaiko sy nifampizarantsika Rafa fa momba ny inona izay? Tonga teto amiko ange Vlolona e! Hay ve Vlolona e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafy sao lasa ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za Ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me indray ny izany ra Toky a. Ela fa mifosa any. Tena androany lesy aloha mandeha. Io moa samedi androany a. Io sabotsy androany. Tena tsy ohatran'ny tsy mety hanaraka anah ka. Tsisy atao ange ity lahy. Tsy na dia hoe tsisy atao kosa lasa tena tsy hanara-body Allah amin'izay le Allah zany kosa raha toa ka. Fa hono ho aiza ho aiza marina mbola androany? Tena tsy nandeha hamaky fianakaviana kely izy fa ohatran'ny. Tsy reo amin'izany ary lesiko. Za zany dia tavy ilay jajirika fotsiny any. Sady na fianakaviana ary hoe tsy gaga koa iza koa ty zoky be tsisy atao manara-body tena akama ty fotsiny. Tsy misy an'izany hoe fa fianakaviana anie ange ty olona milamina e. Hum. Na dia izany aza lesy aleo kely mijanona ato an-tanàna ka. Tsy afera zany. Dia hanao inona eo fotsiny izany aloha? Ahoana ny sakafonao? Hum? Efa noteneniko an'lah moa hoe rehefa sabotsy sy alahady tsisy sakafo aty. Tsy azoko dia ahoana ity izany? Ka rehefa week-end ny aty dia tsy dia be olona mijanona e. Dia samy démerde amin'ny sakafony izay Dia mijanona. ahoana ity? Dia ho any tsisy aleha izany dia ho aiza izany izay? Dia inona ity ny kalo haniko amin'izany? Dia ho aiza izany za? Tsy haiko, tsy maintsy mahandro izany ialahy aloha. Sao mihitsy izay. Raha toa ka dia aiza ohatra hoe mahandro ity za dia aiza ny aiza moa ny lakozia sa hoe aiza ny vilany ohatrohatr'izany? Hitan'lah le vao miditra ary io dia misy fatana sy ny fitaovana rehetra rehetra ao dia ao lah mahandro zany. Raha mahay mahandro koa moa ialahy zany. Tsy maintsy ko. Sa moa dia tavy laonaona mosary teo. Tsy maintsy lesy e. Dia tena tsy hanaraka anah mihitsy koa zany ialahy? Merci ialahy fa tena tsy tsy manana plan hivoaka mihitsy koa androany fa. Dia zalahy lany trano irery ato zany ialahy ka. Tsisy atao. Ialahy fa teny hoe andao hanaraka anah. Tena efa fa neveriko efa fantatr'i lahy nge ty hoe rehefa sabotsy sy alahady dia quartier libre e. Tsy aiza lesy ny alalako an'izany raha tsy ampifantarina anah kosa e. Fa tsy hoe zany lahy mahandro sakafo irery eo zany lahy zany ka. Tsy maintsy hoe zay Tsy zany maintsy aloha. mandeha fa mba hamangy fianakaviana kely isika lahy. Ohatran'ny efa ela be aho tsy namangy tany manko. Bonne bonne route aloha lesy zany Rakoto e. Sûr lesy a. Amin'ny latsinainy indray zany mihaona ko. Latsinainy. Sa alahady mbola tonga eo? Arakaraka, mbola tsy fantatro tsara. Za zao ndeha hiantsena hividividy zavatra any dia ndeha hahandro zany. Sûr lesy zany a. Ok, mazotoa lahy zany Efa Rakoto. lasa aloha zany e. Zay. Sûr. Sûr. Lasa am'izay aloha. Inona moa zany ataoko loka? Sy barabara ve dia mety e? Bonjour bébé. Manao ahoana bébé androany? Salama tsara ka! Ary ndry manao ahoana? Salama tsara koa za ka. Ary andeha ho aiza vao maraina ange ity ndry? Sabotsy anie androany fa sao dia tsy tadidy ndry e! Tsy andeha hianatra aho fa mahay indray mandeha fotsiny aho bébé tratran'iny a! Metimety ery anie ndry izany e! Andeha ho aiza vao maraina ho'a ndry? FV, Andeha hanao fotoana amin'i Vicky aho. Vicky? Fa manao fotoana aiza nareo? Maninona no tsy taty an-trano no manao fotoana? Sa misy programme-nareo roa hafa mihitsy? Ie, andeha hoentiko misakafo any amin'ny restaurant izy fa misy resaka tiako atao aminazy fa tsy tiako misy maheno. Resaka inona akia izany an? Ary resaka inona no hoe tsy tian-dry hisy haheno izany? Fa tsy tantaran'i bebe amin'iza n'iza an! Ndry ve adala e! Za ve hitantara an'izany? Teneno anah akia! Handeha hangataka fanampiana any amin'i Vicky aho fa te hikaonty amin'i Boliva. Maninona tsara? Ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Bolida naman'i Anay ny tian-dry ho kôtiana? Dia ahoana fomba hikôtian-dry anazy? Ka zay mihitsy zao ny angatahako conseil an'i Vicky-ko satria an, i Anay ihany no tsy namelanay niaraka hatramin'izay. Dia zao zao i Anay efa tsy eo intsony dia zay ny angatahako conseil aminazy hoe te hiaraka aminazy amin'izay aho. Dia mangataka conseil an'i Vicky aloha. Raha ataontsika ary hoe miaraka nareo sy Bolida, hoe voakaotin-dry ihany izy. Enga anie ry bebe. Eny moa e, raha ataontsika hoe miaraka nareo ka miverina tapika anay dia ahoana? Kay anay anie tsy hiverina intsony hozy izy maman e! Hay! Hay ve? Ah! Mahita volana aloha amin'ny biby koa izany reninareo izany. Maninona hozy bebe? Aa ka! Hay ve hoa tsy hiverina intsony anay e! Ka izay mihitsy no nampatonga anay nanapa-kevitra hoe aleo za hanontany an'i Vicky amin'izay satria anay foana nanakana anay tsy hiaraka. Dia izao izany izy efa tsy eo intsony. Dia afaka mikaoty an'i Bolida amin'izay lah. Fa sûr mihitsy ndry fa hoe i Anay no tsy nahatafaraka anareo hatramin'izay? Fa inona moa izany no tokony hoe tsy iarahanay sy Bolida hatramin'izay hozy izy bebe? Asa, tsy haiko. Ohatra hoe tsy tian-drisy ka. Tsy haiko aloha e. Hoe tsy tia anah ve? Any indray kosa ry bebe, za manja kely ohatr'izao ve dia tsy ho tia? Eny ary e! Tana dia mazotoa ndry. Zay fa bonne journée ary bebe e! Ndry koa torak'izany ry tsy a! Zay fa handeha zany. Tsy hiverina intsony anay. Salut Ndry. Ah ka. Ka na efa ela ary ve dia hiteny hoe ie. Efa hain-dry mihitsy. Dia ahoana izany? Aiza indray ny ateriko androany? Angaha moa izaho aterina? Tsy azoko. Ka izaho mihitsy ary no tsy mahazo. Fa angaha moa izaho tsy ary entina mandehandeha indray androany e? Hay ve? Vao mainka ary izany mety amiko ka. Hay, dia ahoana? Handehandeha aiza ity? Aiza izao ny TV? Tsy haiko. Inona indray? Ah ka, tsisy inona inona. Ka raha sady mijery anah no memeko. Haa, tsy izany no mampiomehy anah fa misy zavatra tsy azoko fotsiny. Inona indray no tsy azon'lah izany? Hoe fa maninona? Rehefa manontany anareo mpivavy izay lehilahy dia fanontaniana ihany no avalinareo anahy. Taiza koa izao no misy an'izany? Tsisy an'izany ka. Ie, za aloha tsy manao an'izany mihitsy e. Dia ahoana ary e? Andeha ho aiza isika? Tsy haiko. Aiza izao ny tian-dry? Efa hoe tsy haiko aho. Aiza ny tian'lah? Aleo ny tian'lah. Sa handeha hisakafo tsika? Sakafo? Tsy haiko ka! Fa inona izao ohatra ny zavatra tian-dry hohanina? Efa hoe tsy haiko aho ka, elah koa izany. Zao ary e. Satria tsy fantatry ndry a, dia aleo izay hitondrako an-dry fotsiny. Fa zay ange lesy ny zavatra tsy azoko e. Zay mihitsy no mahatonga anay vehivavy miteny hoe tsy hainay. Satria rehefa ny farany an, dia nareo lehilahy ihany no mahita an'izay hitondrana anay. Ekena e, ekena. Ndao ary aloha tsika dia handeha tsika e. Ok. Merci. Ok. Dia inona izany lesy no atao an'lah Ben? Hanao sakafo? Nandrehitra an'izany afo izany ary mbola tsy natao an'lah akory amiko. Ok. Dia maty mosary eto ve izany? Fa inona koa ity mampiteny irery e? Dia tsy mba afaka mba mandondona mihitsy ve izany fa tonga dia mitsotsotsy be ohatr'izany fotsiny? Shh, varavarana misokatra be io. Eny e, fa na dia izany aza ange fahalalam-pomba ny hoe mandondona vao miditra amin'ny efitranon'olona anankiray e. Eny oroko. Ody ô! Faly izany ianao? F'inona ny box e? Efa lasa angaha Toky? Raha Toky no tadiavinao dia tsy haiko, mety efa tonga any amin'ny misy anazy any izy izay. Misy azoko anampiana an'i mademoiselle Poisson ve? Hay tena raikitra amin'izay mihitsy izany ny anarako. Ohatry, fa nanomboka oviana koa misy hoe anaran'olona afaka miteny an'izany e? Izay tianao e! Tsara. Ao ary e! F'inona izany tena jerijerevam-boky sa hoe ohatran'ny hoe misy jery zavatra jerijerevanao be izany mihitsy eto? Fa misy inona? Jerijery mihitsy aho e! Ianao ohatran'ny mbola tsy mahandro sakafo sady ohatran'ny mbola tsy niantsenako. Fa ho ampianao angaha za? Mila fanampiana angaha ianao? Ah! Za tsy mbola niteny an'izany mihitsy e! Eny aroko, izay an! Mazotoa ianao. Bonjour. Bonjour Ndria. Ça va? Ça va. Eny akia. Azafady akia Raozy a, raha ato amin'ny trano fandrinako ndry no nampandrosoiko. Tena tsy tiako hisy haheno mantsy ny resakitsika sy ndry. Tena azafady e, miala tsiny akia za a. Sy ndry ko akia, tsy misy tsiny akia, mety amiko foana io na ato tsika sy ndry na ho any amin'ny salon tsika sy ndry, fa tsika indray ve nihafahafa amin'izany e. Eny e, fa raha ny rariny sy ny hitsiny aloha, raha ny hoe fahalalam-pomba, tsy tokony aty amin'ny efitrano mihitsy tsika sy ndry ny hiresaka, fa tsy tiako hisy haheno any resakantsika sy ndry. Dia izay nampandrosoako an-dry a. Fa angaha moa vinato ndry? Tsy fantatro aloha e. Fa raha izay nanaovany anah omaly izay ke! Ah! Tena Fa aoka ahoana fotsiny. akia? Fa nisy inona indray e? Vao vao niditra avy any aho an, tonga dia esoeso teny be tahaky ny inona ity nanaovany ahako. Fa hoe ahoana akia? hoe tsy rarahiko intsony ny mahatsiaro an'i anay e, sy ny sisa. Fa maninona rankizy no manao an'izany a? Aza batiny akia! Tena méchanceté gratuite mihitsy hozy ny vazaha zay. Hum! Fa na dia izany aza e! Sady amizay nge akia mbola nampiany hoe rehefa mivoaka any hono aho manala azy any sy ny sisa sy ny sisa dia tsy mahatsiaro intsony an'ilay anay ilay zafikeliko. Fa maninona akia manao vava be ohatr'izany aza? Humm! Ka zay nge no nampatonga anahako nampiditra an-dry Hery ato isika sy ny miresaka e! Satria raha tonga avy any izy ka mahita antsika roa eo, tsy mahamenatra an'iny mihitsy akia no manebaka antsika sy ndry eo a! Humm! Tena tsy mety akia izany fa na izany aza aza dia ajanona loatra ao an-tsain-dry izany fa sao dia mba hanimba ny andron-dry androany eo indray. Efa miezaka akia za. Ary sao dia mba tokony hivoaka aloha ndry androany e? Misaotra akia Raozy a! Tena misaotra fa raha ny androany aloha akia hum! Aleo ihany aloha hijanona eto ka. Izany ve hozy ndry? Ka sao dia anie akia ka vao mainka tezitra ato an-trano ato anie ndry e! Eny e! Marina aloha ny ndry izay fa aleo akia amin'ny manaraka. Eny ary e! Sady izaho koa ve moa kia afaka ny hi-forcer an-dry amin'izay tian-dry eo? Tsy afaka haniry an-dry amin'izany mihitsy aho. Azafady akia Rose a! Masosotra be za e! Masosotra amin'ny ahoana koa e? Oh! Fa sady mety be amin'ny programme-ko koa izay. Hay tokoa moa izaho androany tena be zavatra atao be izaho androany a! F'inona daholo akia no ataon-dry? Ka le efa noteneniko an-dry iny e! Misy entana hoa tonga avy any avy any avelany any ho alefa aty, dia tena sahirana aho a, mandamina sy mikarakara ny taratasy sy ny sisa sy ny sisa. Hay! Le entana le hoe ho amidy eto ve? Ie, izay indrindra. Mirary soa an-dry kia za. Mba ho tanteraka soamatsara ny projet ndry rehetra rehetra. Misaotra akia, misaotra ndry akia. Dia apetrakitsika amin'ny Tompo akia izany fa raha mba tanteraka sy vita soamatsara ange izany dia tsy mivezivezy intsony za e. Andriamanitra akia no manao ny zavatra rehetra. Raha hitany hoe hahasoa an-dry, tsy maintsy tanteraka avokoa. Eny akia, misaotra betsaka ndry. Dia misaotra ny Tompo koa akia fa tena mahay mandamina ny zavatra rehetra Izy a. Dia averiko amin-dry ihany koa izany firarian-tsoa ataon-dry izany, fa io Andriamanitra io ki tena mahay mandamina io a! Tsika olombelona mantsy matetika tsy mahandry fa maimaika foana dia kanefa Andriamanitra efa manana ny fotoanany, mahay mandamina ny androany sy ny ampitso rehetra, dia izao teneniko an-dry, manàna fanantenana fa tsy maintsy ho hita ianay. Enga anie akia, tena enga anie. Zay. Mahafinaritra anah be ny collier ndry. Merci beaucoup. Ndry koa ki. Ndry koa ve tsy manana be dia be ohatry. Aiza e, hitanao ianao. Ah, Jess. Mandrosoa. Ouais, aiza no mivady mihitsy? Tsy manan-kitapo ve aloha? Ouais, ah, ah, tsy manan-kitapo. Tsy nampoizina mihitsy izy izany an. Petrapetraha aloha. Inona indray izany izao ilay tsy nampoizin'i lahy amin'ny fahatongavanay? Izao fahatongavanareo izao mihitsy ko. Momonina! Momonina! Ie, dia ahoana hono? Horosoana inona izatonareo, tantely sa ronono? Aza masosotra eo lesy elah. Eny e, ka inona izany hono e? Hoy izy teo. Mamonina! Vetivety kely e! Ahoana ve Sindrindria? Jereo kely tonga nitsidika antsika e! Ah James! Bonjour nareo! Bonjour! Bonjour Cynthia! Dia ahoana hono? Inona izany tena anton-dianareo? Sao dia misy misy olana ve? Fa izany hoe misy olana foana izany isaky ny hoe tonga aty izay dia hoe misy olana? Ah, mba fanontaniana fotsiny ny ako. Ohatran'ny mahagaga ilay visite tampoka. Ah, tsy izany lesy fa sabotsy ny andro dia sabotsy dia tsisy atao dia. Hum, mbola tsisy atao ihany izany nareo vao mandeha aty aminay? Aiza kosa akia Karina a! Manana an'lah lesy za. Ie, dia ahoana ho'a ry? Inona ny atao? Dia ho aiza isika? Misy programme? Aa za mieritreritra hoe tena aza tsy atao izay dia andao hanao golf Rainah. Inona? Hanao golf? Inona? Aa kosa e! Raha nieritreritra ny hanao golf izany ianao tokony tany an-trano kosa ianao dia efa mba niteny anah dia mba niomana aho fa izao paoziko izao kosa ve ny handeha hanao golf? Fa za aloha tsy efa niteny tamin-dry e! Za kosa aloha raha hoe hanao golf izany James an, tena tsy mazoto aho raha androany. Za koa aloha e! Eny e, proposition fotsiny ange izany e! Fa andrana miomana ianao dia avy eo mahita izay tokony haleha. Inona ary e? Fa ho aiza izany tsika? Mandeha fotsiny aloha dia any mandinika e. Ok ary sady ohatra mangatsiatsiaka ny vilanao fa andeha hanao an'ilay kolokolo iny sa ahoana? Ok ary. Tavela manaraka an-dry. Dia ahoana ity ndry? Aa, zao lesy. Dia ahoana eritrereto aloha inona programme atao ary? Zay zao no tao anatin'ny saiko hoe hanao golf zay. Sokary tonga tampoka. Sokary tonga tampoka moa dia maninona? Dia tsy tokony nanomana kely alohaloha aloha? Efa zany foana ny zavatra teneninareo hatramin'izay hoe rehefa ny zavatra natao surprise ohatran'izao dia tsara. Fa rehefa programmena tsy dia tsara noho ny surprise. Ka tsy izay ve? Eny ary. Odry! Fa mbola tsy mahandro ihany nga? Toa tsy miteny intsony ialahy fa ahoana? Nangina ihany ny farany ela no niela. K'inona moa izany ity no havaliko anao intsony nefa re? Dia ahoana? Inona izany no tadiavinao aty? Tsy misy. Hum. Tsy misy dia inona fotsiny no tondinao aty izany? Nandalo fotsiny aho angaha tsy azo atao ny mandeha mankaty? Ka raha tsisy ataonao dia tsy azoko mihitsy hoe inona izany ny antony andehananao aty? Nandalo fotsiny aho re aho. Ohatra hoe hitako ianao mbola tsy nampirehatra afo ihany. Ka ho entiko atao inona anefa moa re? Adjay, fa angaha ianao tsy handro sakafo? Sa sa ianao tsy mahay mampirehatra afo? Andrekako! Dia maninona anefa izao izany? Fa angaha moa ny olona rehetra eto mahay mandrehatra afo? Tena lasa ny saiko ry Bolida a! Marina e! Ao bandy avy aiza ary ianao ity? Bandy avy aiza ahoana e? Ka ny olona rehetra samy manana ny manahirana azy fa ohatran'ny hoe mety ho azy fa ianao tsy haiko e! Izay mahatonga anah manontany hoe avy aiza ary ianao? Ah, raha sendra ianao no tianao ho fantatra dia tsy ho fantatrao rahoviana na oviana mihitsy izany e! Mba aty aho eto. Eny moko, za koa nge manontany fotsiny e sady fanontaniana tsy hoe voatery valiana nenah. Ka izay mihitsy koa ny fahendrena ka. Eny azoko, mazotoa zany ianao ko. Fa nga ndeha sady ianao? Nga ianao malahelo anah? Hum, zay aloha dia tsy ho hisy e. Eny azoko, mazotoa zany. Dia misotroa ihany rano sao dia torany any ho any eo. Sady sao dia maty mosary eo. Ah, dia misahirana ve se lahy? Tsy haiko lesy aloha. Ça va? Ataovy etsy fotsiny fa tsy maninona. Eny. Ah. Io aloha. Fa Sosy be ve ny tonga aty dia. Zay lesy dia tsy mba nampilaza akory elah le. Farafaharatsiny mba niantso. Inona ny surprise ry lahy e? Raha miantso ange za dia tsy surprise intsony anaran'izany. Petraho aloha aloha. Tsy nahazo ny tena mireraka mipetraka lesy fa aleo aloha mitsangatsangana kely. Zay aloha dia marina e. Tsy inona kely aloha. Dia ahoana? Inona vaovao farany? Vaovao farany momba an'inona ianao no tian'i Ilana tena? Momba ny anay e. Misy zavatra efa fiovana ve sa ahoana? Raha momba ny anay, tena tsisy vaovao. Iny niresahako an'ilay tany am-piasana iny ihany no farany. Izay resaka momba ny Clio iny ihany. Dia izay. Ary hono izy, manao ahoana ity Lohanana tena hatramin'izay tsy natoerana anay izay? Eny e! Efa mihatsaratsara ihany aloha e! Mba efa manomboka mivoaboaka izy izao. Izany? Efa manana aman-dreny izy an, dia arakaraka amin'ireny foana izy. Tsara kosa lesy izany vaovao izany. Fa tsara ilay izy. Fa mitady ho lasa problème kely ato an-tanàna ihany. Oudry! Inona ity tokony ho problème an'izany? Zavatra tsara ve izany e? Ny an'ilay ihany Karena e! Lasa manahy izy hoe raha ohatra ka mi-fréquenter be amin'ireo namany ireo Lohanina dia mety hanadino an'i Anay ny farany. Tonga hatramin'izany resaka izany mihitsy ve ity? Izay no lasa problème ato amin'izao. Ka zao ny resaka. I Lohanina kosa ary ve lesy dia hiandry an'i Anay eo foana ary? Sérieux ve lesy ialahy amin'izany tenin'lah zany? Dia tsy mampaninona an'lah tokoa ve raha ohatra i Lohanina ka hoe tsy mandry an'i Anay? Ah, sarotra kosa aloha ny mandainga ny hoe tsy mampaninona e. Fa araka izany teneniko izany fotsiny hoe ny olona rehetra rehetra ve no tena hoe tena tsy hanome ny fiainana? Raha hoe resaka tsy fahitana ny anay. Teneniko anao izany hoe tena izy, izy ange ity tsy hita hoe aiza e! Tsy fantatra hoe oviana ny hiverina. Ary raha miverina ary hoe tena ahoana? Firy taona ny sazy mety hahazona azy? Dia tena zavatra tena hoe tsy fahitana anazy ve lesy no hampisy problème ny rehetra rehetra? Grave aloha, sady le afera ity tsy mandroso mihitsy an! Mbola tsy hay hoe inona ny zavatra hitranga momba anazy. Eny e, fa na zany aloha na tsy zany tsy hay ny fiafarany fa za nefa te hiteny an'lah hoe aza misalasala mihitsy an! Zay manohana an'lah foana, zay mivady, amin'izay zavatra rehetra rehetra mbola mety hitranga satria tsika ange efa ohatry ny fianakaviana iray e! Aza adino zay. An, tena misaotra betsaka anareo mivady, zay nge no tena hoe ananana namana izy. Nareo mivady zany tena hitako hoe tena mamoa hatramin'ny farany. Tsy namana intsony fa tena rahalahy. Elah ry ty mba tonga aty indray. Bonjour Ken. Zao ve kely ry Vicky vao tonga? Efa ela be nga ndry nandrana teo? Efa ho adiny firy akia? Za ange efa nandefa message an'i tonga vao e. Dia ahoana indray raha ohatra hoe zay sy ilay taxi efa tonga eo dia ndry mbola tsy tonga nefa? Tena marina. Mety ho tezitra be ilay olona e. Tezitra mihitsy izy. Zay ange mahatonga anah mbola mikafir milahatra bus io fa tsy inona akory e. Fa inona ilay resaka urgent be horesahan-dry amiko aloha e? Hay. Fa tsy aleo ve tsika aloha hifamofona sa ahoana? Aa, tonga eo ihany izy rangahy rehefa avy eo e. Fa mandra-pahatonga ilay serveur dia teneno anah hoe inona ilay resaka aloha. Za nge raha nahita tory mihitsy tamin'ny alina nieritreritra hoe inona ary izany hiteneniny anah izany. Zao akia. Hum. Misy inona e? Za akia mba ampio a. Ampiana? Ampiana amin'inona ndry? Devoir sa inona? Aa tsy izany ka. Za akia mba ampio a. Mba mety toro hevitra fa za akia mba te hiaraka amin'i Bolita. Hay tapa-kevitra ihany ndry! Ie, izany akia efa ela no tapa-kevitra e! Fa i Anay foana no nanakana anah. Hum, ary lasa aiza marina hoa iny e? Ohatry ny efa ela be izy izay tsy hitako. Dia ahoana? Manampy anah ndry e? Hay ilay hoe atao hoe miaraka nareo sy Bolida. Ie. Miaraka nareo sy Bolida. Atao hoe miaraka fa tsy miaraka. Fa tsy handika ve tany? Iey. Miandy! Izy anie hatramin'ny za zany ohatran'ny hoe tato ato lasa délaissé e. Hatramin'ny raha le androanina dia lasa. D'autant plus fort Israël qu'il cherche à se venger de l'autorité palestinienne dont le président Mahmoud Abbas a annulé d'un trait de plume les élections qui devaient amener à 15 ans de pouvoir autoritaire. Et l'information considère que, à trois ans, toutes ces élections ont été volées parce qu'elles concernent à trois ans qui les auraient remportées. Donc on est vraiment sur un jeu à froid. Et là, je suis d'accord, c'est la population, notamment la population à Gaza qui en souffre. C'est grave. Navesatra izy izany. Hay ve tonga ianao e? Omena anie mba tsy nentana niaraka niantsena tamin'ny tany mbola tiana e. Aa! Tsy miaraka amin'iny aho. Tsy hanatapavana any iny. Ka zao ianao mitaraina hoe reraka no sady mazevatra ko tsy azoko e. Fa ianao koa ve zany tsy azo itarainana mihitsy e? Fa za ve niteny an'izany e? Zay indray ianao ilay mandray tendrony fotsiny. Ary aiza moa mbola tiana izay? Mbola tiana, fa tsy ao an-dakozia ao izy. Ao an-dakozia izy dia anontany hoe aiza izy e? Fa tany ve aloha ianao sa tsy tany e? Fa averina efa nataoko taiza izany ny entana nentsinako teo? Mazava ho azy tsy maintsy efa avy any an-dakozia, sa tadiavinao entiko aty amin'ny salon ny akoho anankiroa? Hay ve nahazo an'ilay akoho anankiroa ianao e? Tsara kosa izany ka. Fa maninona moa ny akoho anankiroa mihitsy no ampitondrainao anahako? Ataontsika laoka re e! Eny e! Fa tsika anie anankitelo ny ato an-trano e! Akoho anankiray dia efa ampy antsika. Dia maninona ny akoho anankiroa no ampitondrainao anahako? Ka ny anankiray omena an'i Bolida ko. Hein? Omena an'i Bolida? Fa maninona Bolida no omenao akoho? Sady amin'izay andro tsy fiasana? Ka izay indrindra ko. Ho mariky ny fankasitrahako azy amin'ireny asa nataony tamintsika ireny dia omeko anazy ilay akoho. Sady raha hidôla ange ny ankizy dia lasa tsy maintsy mahamihaino ankizy ireto ireo. Mba zao izy ireny ny eto an-tanàna dia mba mitombo ny mba mihena ny dépense dia mba vita koa ny adidy e. Hay. Tokony niandry anà tany amin'ny salon tany anie ianao fa tsy manaraka anà mankaty e! Ah kosa akia! Heno resa-dehilahy kosa ve akia za? Aa aleoko manaraka an-dry aty ihany. Sady mba hafa ihany anie ny vehivavy tafiaraka mba mahita resaka atao na dia mba resaka tsisy dikany aza e! Eny e! Fa ohatran'ny ohatran'ny hafahafa be amiko izany hoe vahiny manaraka anà aty amin'ny chambre-ko. Ohatran'ny hoe tsy mahalala fomba izany. Tsy maninona akia izany ah! Tsika samy tsika ihany anie io e! Sady fomba an-trano koa anie mikorontana e! Fa za nga moa miteny hoe mikorontana ny tranoko? Fa tsy fahalalam-pomba loatra mihitsy ilay manaraka olona any amin'ny chambre-ny, izay no tena marina. Ka tsika anie efa fianakaviana anankiray e! Tsy ianao ihany ve nilaza an'izany teo hoe tsika efa fianakaviana anankiray? Dia aiza koa misy fianakaviana mifampihafahafa izany? Eny ary ko, fa tokony tany amin'ny salon ihany no miresaka raha hiresaka. Ary hono akia, aiza Lohanina? Dia tena tsy haiko mihitsy aloha e. Sady vehivavy lehibe koa anie iny e, mahalala ny tokony hatao izy. Fa angaha akia ianareo ireny tsy mba milaza izay alehany e? Mba miteny hoe andeha ho ary any maman na andeha ho atsy. Koa raha tsy zaza 10 taona izy ity ko mila miera rehefa manao zavatra. Fa angaha ny anareo miandry izany dia miteny anareo foana izy na ny toerana alehany na zavatra ataony isan'andro? Ie! Nenaha miantso tena haiko tsara amin'ny antsipirihany mihitsy ny programme-ny rehetra rehetra. Mba hisorohana ny liberté diso tafahoatra ohatry ny ataony anay izao mantsy. Hay! Liberté diso tafahoatra hoy ianao ny olana tamin'ny anay e! Izay mihitsy ka! Hum! Nanao izay tiany foana mantsy hatramin'izay. Dia tsy mahafantatra ny zavatra tsy tokony hatao sy ny zavatra fady. Hany ka lasa ny anabaviny ny anaovana foana. Dia ny solution? Mitsoaka sisa. Hoy ianao? Ka tsy liberté diso tafahoatra ve izany hoy ianao e? An? Ary ianao izany anie ohatran'ny tsy miombon-kevitra amiko mihitsy e! Ka ny hevitritsika koa tsy voatery hitovy e! Tsy voatery mitovy ny fijerintsika. Ianao manana ny anao an, dia izaho manana ny anà. Ataoko angamba hoe mazava izay. Fa dia andao koa handeha hamonjy an'zareo ry fa efa vita e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.